Ny Haraton'aina Fiainam-piarabelona na Filets sociaux de sécurité natomboka tamin'ny taona 2016 dia fandaharanasa manohana sy mampiroborobo ny fototra maha olona ho an'ireo ankohonana voafaritra ho marefo. Vatsy, asa sy tantsoroka no atolotra ho azy ireo ahafahany miroso amin'ny fihatsaram-piainana maharitra sy ny fahavitan-tena. Azo tsampain-tanana ny fanomezana lanja sy hery ny vehivavy, ny fahafahan'ny ankohonana manatsara ny fiainana andavanandro ary indrindra ny fandraisana anjara amin'ny fihariana maharitra. Ho an'ireo nisitraka ny vatsin'ankohonana sy fiavota, 83 isan-jaton'ny ankizy dia nitozo fianarana nandavan-taona. Nihena 12 isan-jato isan-taona ny tsy fanjarian-tsakafo. Ary 38 isan-jaton'ny ankohonana kosa no lasa manana famokarana, raha 15% izany tamin'ny 2016. Zavatra azoko tamin'ilay toy café iny izany dia nisy kisoa kely nompiako tao dia nivoaka ilay vola dia rehefa nivoaka ilay vola dia namidiko tao ilay kisoa dia nanampiako an'ilay tosika fiariana dia nataoko omby dia manana omby anay amin'izao fotoana izao. Za zao manana zanaka valo taona dia ny iray telo taona dia ilay telo taona nahazo vatsin'ankohonana dia tena misokatra be ny saina. Tena mahalalalala zavatra tena hoe ho atao zany no le valo taona e. Le valo taona zany hita hoe dondrodondrona kely ihany. Nenay aloha izany hatramin'ny nandraisanay vatsin'ankohonana dia misaorana isaorana be dia be aloha izany ilay olona nampianatra anay satria tsy nahay nitantana anay taloha. Ohatra hoe mahazo vola dia avy dia lasa lalalala be. Dia rehefa nianatra tety ianay dia lasa hainay ilay nitantana. Dia hoe rehefa mahazo vola izany antsika dia mbo apetraka ny sasany dia ny sasany entina hikarakarana ny ankizy. Dia taloha anay niara-nipetraka tamin'ireo fozanay tamin'ny trano dia taty afara anay mbo nahavita trano izany. Tombontsoa azoko tamin'ny tato anatin'ny vatsin'ankohonana dia afaka mampiana-janaka aho. Taloha aho dia tsy mampiana-janaka satria tsisy vola. Dia ny tombontsoa azoko tao anatin'izay koa nefa taloha izay aho nonina tamin'ny tranon'olona. Dia ankehitriny izay efa manana an'izao trano hitanareo izao. Efa misy kara taratasy hikarakarain-tegna da afaka mandeha amin'ny commune zany tegna tsy misalasala mandeha magnantogna ny commune egny le efa mana karapanondro. Da amin'ny copie koa zany da alohan'ny hampianatra ny zana-tegna zany tegna de efa egny copie entina mi-ramose amin'ny directeur. Rehefa izaho zany nahazo ny vatsiakohonana fiavota dia fatako fa nihasoa ty fiaignako. Nihary. Ty zava-tsy nihariko ary ty raha nihareako zane ose. Nihare ose roe raho, le izaho hinaneke zao zane ty isay osekoy mampino ose dime. Ka naho fa nihary ose raho tsy sahiragna. Marare ty anako. Indesiko an-dopitaly. Ho an'ny asa avotra mirindra, mihoatra ny 21 alina hektara ny tany voajary ka azo amokarana. Hazo telo tapitrisa no voavoly. Nitombo ny fahaiza-manao eo amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fiarovana ny tontolo iainana mba ho fandrosoana ho lovainjafy. Raha ny zinairy aloha izany tagnatin'ny atao hoe fokontany Ambalamahatsinjo ity izany an, dia tagnatin'ny faritra maina ity taloha. Fa raha fa nisy an'ity teo hoe avy Samorina moa izany an, dia lasa nifankatay voalohany taroniko teo hoe nampifankataihoana ny tetikasa nomen'ny fanjakana. Ny fanaovana an'ity pipinera ity izany sady mahavelona ny tokantrano tsirairay izany izy ity. Afaka mahavelona tsara satria idiram-bola ny tokantrano, dia anao koa zany mba managna amim-bava kely mba afaka anaovanao zavatra ao amin'ny tokantragnonao sy ny retraretra aby. Raha ny trondro ato zao raha dinihiko izy ato zao raha nanao fisapana amin'ity aho, sarosarotra ihany ny milaza an'ity ho quatre vingt kilos agny ngamba. I Marofarihy zao no voasianay, Deboka, Ambohimandroso, mety hihazo an'i Manakara any, ato amin'ny manodidina ny kaominin'i Lakamisy, Marofarihy zany. Le ohatran'ny mitosa vola amin'ny namagna da ohatra lasa mifamaly da ohatra lasa mampiakatrakatra aty aminahy na miboaky sy fiaraha-monina ohatran'izay tamin'ny ny fisian'ity asa ity. Rehefa niatomboka ity asa ity dia nisintaka da mazava daholo, na ny mponina moa dia efa hitan-tegna fa afaka mifandray. Aty ambanivohitra, rehefa avy ny fotoagna maintso asa dia sahiragna be, tsy misy ny raha ho raisina, tsy misy n'inon'inona, ny fampidirana mpianatra etsy andaniny, ny ekolazy, dia ity izany ho entinay hahisorohanay an'izay fahasahiragnana izay, ho raisinay tsirairay avy zarainay ity vary ity rehefa tonga ny fotoagna maintso asa, hialana ny havarata. Tena mety aloha ny fiompiana akoho e, satria haingam-pihodina ary misy tombom-barotra be dia be ihany izany, afaka ameregnana an'ilay findramam-bola nataonao tao amin'ny voamamy izany ny vola vidiny. Ny tena mba tetikasa moa zany eo ihany le mpianatra fa mba ohatra hoe hagnatsara ny tokantragno, mba diovina ny tokantragno, mba farafaharatsiny moa mba managna salon aty ambanivohitra aty, mba managna subwoofer na panneau solaire zany, zay no mba tanjogna. Farany dia feno dia feno zany ny tragno kanefa ny tragno mety ilain'ny tompony koa aorianan'izao dia voatery angaha nanam-panapakevitra hoe andao isika hanao tragno hanangonana ny vokatra sahalan'izao satria noho ny ezaka izay ataonay dia Hampitomboana an'io ity koa zany mipody aty ary amin'ny taona manaraka zany tokony hahita indroa tahaka ity na mba intelo tahaka an'ity amin'ny tragno vaovao izay napetraka anay.